Kolo FM manolotra ho anao Valifatin'ilay sarom-bavy, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Hovelomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Miaraka amin'i Niravo, Sofaniry, Louise Ravelosoa. Mandray feo, Sandra Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahatelo. Eh, manao ahoana ianao inspecteur? Ah, hmm, ka mahazo toerana ary ianao ry tovolahy. Ah, misaotra tompoko. Ie, mino aho fa efa fantatrao ny antony nampiantsoana anao aty an? Eh, eny tompoko. Ah, zao an, mialohan'ny hametrahako fanontaniana aminao ry tovolahy dia mba omeo ahy kely hoe ny mombamomba anao. Ah, eny inspecteur. Ah, Randriantsoa Tsiaro moa izany no anarako e. Dia izay mombamomba anah amin'ny ankapobeny. Ie, izao ary e. Ianao an, dia anisan'ny niresaka farany tamin'ilay tovolahy antsoina hoe Dora. Ary nanaraby azy ianao tamin'ny resakareo. Dia tsy noho ny inona akory an, fa ilay toetrany izay somary sarom-bavy izay ka ohatran'ny hoe pelapelaka e. Mba azonao ambara ve no mahakasika an'izany? Tsy maintsy le kiala firahiny indray izao mitatitra an'izany taty. Izy manko no nanatrika teo tamin'izay sy kiala Dora iny niresaka. Eny e, miandry ny valin-teninao anie za ry tovolahy e. Sa tsy sahy hilaza ny marina ianao? Nefa tadidio an, fa ny tsy filazanao marina dia mety hitarika an'ity raharaha ity an, hifototra aminao. Ka miangavy anao aho mba hilaza ny tena antony nahatonga anao an, nanaraby an'io tovolahy maty io. Eny e, nanaraby azy tokoa aloha tamin'io andro io tompoko. Nefa na izany aza tsy midika hoe namono azy aho na dia hoe za aza no tena mpanaratsy azy matetika no toetrany somary pelapelaka io e. Eny e, nankahala azy aho ary izany nefa tsy midika hoe nahatonga famonoan'olona izany fankahalana izany. Tsy fantatrao moa ry tovolahy fa Ny fankahalana anie no miteraka disadisa eo amin'ity tany ity e! Ary mahatonga an'ireo mpihavana tsy mifandevo maty na koa tsy mifampiditra hatrany. Hum, eny e, marina tokoa aloha izany voalazanao izany tompoko nefa mianiana eto anatrehanao aho fa tena tsy namono an'i Dora izany mihitsiny. Fa maninona foana hoa Ouais. kely no mitomany e? Andriamanitra ô! Dora! Fa maninona tiako ianao fa angaha ianao tsy efa maty? Ka mangelia akia. Fa fa mangy ahoana? Mandehana ianao mandeha fa matahotra anao aho ka. Fira a! Tena ampoiziko hoe matahotra ahy kay ianao. Tena mora mivadika tokoa ny olombelona. Tsy nampoiziko hoe ndry mihitsy hahavita an'izany. Ah, ka efa samy hafa ange akia ny tontolo misy antsika e! Ianao efa maty. Eny efa maty aho, nefa tonga ampitony andriky ny anton-diako aho. Aza malahelo tsy mitomany intsony akia fa efa sambatra aho. Efa na mbola tsy vita aza ilay valifatiko. Dora! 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 Lasa aiza izy teo? Fira! Maman! Fa maninona ny zanako e? Tonga teo izy. Izy iza? Tena marina raha tsy lasa adala ity zanako ity ry Andriamanitra o! Maman a! Tonga teo aho izy. Dora a! Dora ry maman a! Ah! Dora? Ie. Ah, tena tsy mety mahita tory mihitsy aka. Fa firy aloha izao e? Ary ary efa amin'ny 11 ora alina. Tena aleo rangaha hiezaka hitady torimaso mihitsy ka. Mbola hifoha maraina koa rahampitso. Oadray le ty e! F'inona koa izany e? Inona koa ary izany zavatra vaky izany e? Marina mafy fa le vilia nipetraka teo ambony latabatra izany vaky izany. Tena le voalavon-doza iny indray izao no nanao an'izany e! Voalavo tsisy eritreritra mihitsy tony. Tena vaky niparataka le vilia le ty e! Aleo rangahy io fa rahampitso vao angonina io a! Aleo indray aloha miverina matory fa ny torimaso ary ty mila tsy hita mihitsy. Dia ty fa voalavo inona ihany koa ary izany e? Tena marina raha tsy any an-dakozia indray izany. Hum, andraso indray hoe jerena izany aloha fa tena ho tapitra vaky eo ireo vilia ireo an-dakozia ireo ka. Tena marina moa, torimaso ity tsy misy. Ary tena milamina tsara daholo ange izany vilia ato izany e. Tsisy nikitika na iray aza tena mbola ireo daholo. Fa ahoana koa ary izao e? Nefa anie dia tena naheno vilia vaky mihitsy aho teo e. Ah, sao dia za kosa ary nefa tena te hatory dia mamorona zavatra hafa ny saiko e. Ah, ah, tena oh, aleo aloha matory fa efa tena mitaky koa izany torimaso izany ka. Kolo FM nanolotra ho anao Valifatin'ilay sarom-bavy, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto sy Nez. Niaraka tamin'i Niravo, Sofaniry, Louise Ravelosoa. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Triad. Cool FM 88.8. La radioactive. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radioactive.